iroso ny famakina ny tenin'Andriamanitra ary ny bokin'ny Marka toko 12 no osokafantsika amin'ity androany ity. Andraisantsika ny 12 sy ny 4. Filazantsara ny Marka toko 12, 4. 4. Ovakina amin'ny anaran'ny Tompo ireo andin-tsoratra masina anankitelo ireo. 12, 13, 14. Ary hoy ilay mpanoradalàna taminy, mpampianatro, tsara izany. Marina ny filazanao fa iray ihany Andriamanitra, ary tsy misy afa-tsy izy. Ary ny oti azy amin'ny fo rehetra sy ny saina rehetra sy ny fanahy rehetra sy ny hery rehetra, ary ny oti namana tahaka ny tena dia mihoatra lavitra noho ny fanatitra dorana sy ny fanatitra hafa rehetra. Ary hitan'i Jesosy fa namaly tamin'ny mpahendrena izy, dia hoy izy taminy, tsy lavitra ny fanjakan'Andriamanitra ianao, ary tsy nisy sananontany azy intsony. Tamin'ny fotoana anankiray izay natetỳ an-tany ny Tompo no nisinty mpanoradalàna anankiray ity, izay nanantona an' Jesosy ny fampiresaka taminy. Ny marimarina kokoa nametraka fanontaniana tamin'ny Tompo izy. Tamin'ny pahatsorana, kanefa tamin'ny fomba entitra sy mazava no nentin'ny Tompo namaly azy. Gaga izy, ary teo no namaliny an' Jesosy tahaka izany ihany koa. Dia hoy Jesosy ny teny taminy hoe, tsy lavitra ny fanjakan'Andriamanitra ianao. Manaitra tokoa izany teny nambaran' Jesosy izany. Mampieritreritra, mampandinika, tsy lavitra ny fanjakan'Andriamanitra. Be dia be ny karazan'olona tahaka izany. Tsy lavitra ny fanjakan'Andriamanitra izy. Akaiky ny fanjakan'Andriamanitra izy. Fantaro anefa fa ny zavatra tsara indrindra dia ianao tonga ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Maniry zay raha maniry, engany ny tsirairay avy izay tonga eto, ny tsirairay avy izay manaraka izao fandarana mivantana izao, mba olona tafiditra ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra. Aleluia! Ny hoe tsy lavitra, to mitory, to milaza, to manambara zavatra tsy tanteraka. Manahoana izy ao? Efa vita ve izy ao? Efa tsy lavitra ka.
Manahoana ny sakafo ao? Efa ho masaka ve? Efa kaiky ka, efa tsy lavitra tsony. Zany hoe tsy tena mbola ao anatiny. Ry havana, tonga eto ianao amin'ity maraina ity. Mety tsy lavitra ny fanjakan'Andriamanitra. Mety tsy lavitra ny famangin'Andriamanitra. Mety tsy lavitra ny fanasitranan'Andriamanitra. Mety tsy lavitra ny vahaolanao men'Andriamanitra. Mety tsy lavitra ny valim-bavaka izay andrasanao avy amin'Andriamanitra. Mety tsy lavitra ny tontolo ara-panahy sy ny fahombiazana rehetra ao amin'i Jesosy. Anio mitsodrano anao zay. Engane, tsy ho izay tsony no resahana. Ramirava ity fotoam-pivavahana androany tontolo ity. Fa ny zavatra ho hita dia izao, hijoro vavolombelona ianao, fa tafiditra ianao, tonga ianao, ary tena hoe teo anivony ianao. Ary ao anatin'izany dia ho hitanao mihitsy fa tena misy zavatra lehibe nataon'Andriamanitra ho anao. Amen. Iresakitsika amin'ity maraina ity ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Misy fizarana anankitelo izy ity izay mba amora ny fahazoantsika azy. Fizarana voalohany, tena misy ny fanjakan'Andriamanitra. Fizarana faharoa, ny fitsipiky ny fanjakan'Andriamanitra. Fizarana fahatelo, ny fanjakan'Andriamanitra sy ny famaritana azy. Andeha ho raisitsika ilay fizarana voalohany. Hoy aho manao hoe tena misy ny fanjakan'Andriamanitra. Misy fotoana izy io resaha amin'ny Baiboly hoe fanjakan'ny lanitra. Anankiray koa hoe fanjakan'Andriamanitra. Na ny mpaminany, na ny mpanao salamo, na Jona mpanao batisa, ireo mpanompon'Andriamanitra maro samy hafa tao amin'ny Baiboly, dia samy milaza ary samy miteny miresaka avokoa makasika ny amin'io fisian'ny fanjakan'Andriamanitra io. Tsy ho vajerentsika ireo andininy maro be, fa ny tompo hanome fahazavantsaina anao ary hitarika anao fa ny fanambarana izay natao mafiorina dia tsy nampitondraina olona iray monja, fa napetraka teo ambavan'ireo olona maro samihafa mba ho marika ary ho famantarana fa marina ny fanambarana. Fa anankiray Jesosy Kristy tena ny mihitsy dia ny resaka momba ny fanjakan'Andriamanitra. Tamin'ny alalan'ny fanoharana zany indraindray, raha mamaky ny boky ny Marka 7:12, ny filazantsara Matteo 5:20, mahita ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra izay noharina tamina zavatra maro samihafa, toy ny Virjina 10, toy ny Virjina 10, ny 5 adala, ny 5 endry. Anankiray koa nampianatra mivantana mihitsy izy, ary niresaka tamin'ny mpianatra makasika ny fanjakan'Andriamanitra. Tahaka izay hitantsika atao amin'ny Asan'ny Apôstôly 1, ny 19, tao anatin'ilay vanim-potoana 40 andro melohan'ny ekarany ho any an-danitra, tao aorianany nitsanganany tamin'ny maty, dia niresahan'ny Baiboly mazava tsara fa nilaza momba ny fanjakan'Andriamanitra tamin'ny mpianany Jesosy. Averiko indray mandeha hoe tena misy
ny fanjakan'Andriamanitra. Misy rafitra, misy atanatohatra, misy fitsinjarana, misy sokajy ary mipetrapetraka izany lamina ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra izany. Eo Andriamanitra faratapony, tompon'ny fahefana, lay manapaka, lay mifehy, para teo, mpamorona, ary ao Jesosy Kristy lay zanaka, tompon'ny tompo, mpanjaka ny mpanjaka, ny fanahy masina zay efa teo hatrany am-piandohana, mbola eo mandraka ankehitriny, ary mbola ho eo ihany koa mandrakizay. Eo reo arkanjely, ny anjely. Raha mamaky ny baibolitsika dia mahita reo zava-mananaina manodidina ny seza fendrianana, toy ny biby efatra, ny olona 420, sy ny sisa maro tsy voatanisa, ary tsy adino reo olo-masina zay fa navita ny tiany tety, miara miriary ary hiara-manjaka aminy mandrakizay ao amin'izany fanjakan'Andriamanitra izany. Aleluia! Mahafinaritra ary tena hoe mitondry ho amin'ny fisaintsainana lalina rehefa mamaky tsara ny baibolitsika ka mahita ny antsipiriany ary ny andinindininy makasika zany atao hoe fanjakan'Andriamanitra izany. Fa anankiray koa ny fanjakan'Andriamanitra dia fiainana anankiray zay isin'ny fahafenona rehetra ao amin'ny fomban'Andriamanitra, ka tsy any an-danitra ihany fa na dia mbola ety an-tany azy dia misy ny atao hoe fanjakan'Andriamanitra, ary izany dia tena zava-miafina lehibe mihitsy, satria izy io dia fiainana anankiray izay tsy hita, tsy tsapa, ary tsy ho fantatry izay olona afa-tsy izay mandray azy ihany. Izay mandray azy ihany. Izy ihany malala hoe nandray ny fanjakan'Andriamanitra aho. Tafiditra ao ny fanjakan'Andriamanitra aho. Ho tahin'ny tompo any ianao mba ho tonga ao aminao izany fanjakan'Andriamanitra izany amin'izao maraina izao. Andeha hidirantsika ilay fizarana faharoa, fitsipiky ny fanjakan'Andriamanitra. Misy zavatra vitsivitsy reto. Voalohany indrindra, marika toko voalohany 15:20, vakiana amin'ny anaran'ny tompo ny tenin'Andriamanitra. Marika toko voalohany 15:20, mba hampazava azy dia ho raisitsika ny 14:4. Ary rehefa natahotra ny maizina jauna dia nakany Galili Jesosy, nitory ny filazantsara ny fanjakan'Andriamanitra, ka nanao hoe efa tonga ny fotoana ka efa kaiky ny fanjakan'Andriamanitra, mibeba ianareo ka mino ny filazantsara. Jesosy no nilaza, nanambara ny filazantsara ny fanjakana. Ity tenin'Andriamanitra ity
no boky n'ilay fanjakan'Andriamanitra. Io ny lalam-panorenany. Io ihany koa no rafitra feno, ao ny zava-miafina rehetra, ao ny andinindininy rehetra, constitution ny lanitra mihitsy io a. Zay ny ampirisiana antsika mba amaky baiboly, andinika baiboly, tsy hisaraka amin'ny baiboly. Tsy anao manao aleloia daholo aleloia dia asandratra amin'ny lanitra amin'ny baibolitsika. Aiza le baiboly mba hofay amin'ny lanitra, hofay amin'ny lanitra. Aleloia. Dia eto Jesosy miteny, fitsipika voalohany indrindra, tena misy ny fanjakan'Andriamanitra natao an'ny olona rehetra, saingy fitsipika fepetra voalohany tsy maintsy mibebaka aloha ny olona anankiray vao tonga ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, afaka mandray ny fanjakan'Andriamanitra. Mibebaka. Baiboly dia mampianatra hoe samy efa nanota izy rehetra. Tsisy manana ny voninahitra avy amin'Andriamanitra na dia iray azy. Amin'ny andininy anankiray ny tenenany hoe samy efa nanio amin'ny lalany avokoa izy rehetra. Marina izany. Tena izany mihitsy. Fa Andriamanitra sy ny fahasoavany, noho ny fitiavany sy ny famindram-pony, dia miantso indray, mitona indray, tady fomba, tady hevitra, tia no averina ilay fanjakan'Andriamanitra, tia no raisinao indray ilay fanjakan'Andriamanitra, tia no azontsika indray ilay fanjakan'Andriamanitra, tia no tonga sy ho tafiditra amin'ilay fanjakan'Andriamanitra indraytsika, dia nomeny ny soro-dalana tongavana amin'izany. Voalohany dia ho izy manao hoe tsy maintsy mibebaka aloha. Halleluja. Tsy tsena mipôsara akory ny fanjakan'Andriamanitra ka zay te hiditra ao dia tafiditra. Tsy tsena ny suprême sainter akory na tsena ny tsenany Jumboscor ny fanjakan'Andriamanitra ka zay te hiditra dia tafiditra ao. Fa misy fitsipika, misy fepetra, tsy maintsy mibebaka aloha. Nisa tapa-kevitra hibebaka anaty amin'ity maraina ity azy. Za milaza aminao ny tanan'Andriamanitra hitsotra aminao, andray anao indray, apiditra anao ao fanjakan'Andriamanitra. Ary mivoaka eto ianao, mody miaraka amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Halleluja. Inona moa le atao hoe mibebaka? Matsapa tena aloha hoe mpanota aho. Tena resy lahatra, tena miaiky, ary manenina ny amin'izany, dia tsy miverina intsony. Mifalohatra amin'ilay lalana ny zorany teo aloha, no lalana ho diaviny iray manomboka eo amin'ny teboka sy ny fotoana hibebahany. Ka izy ilay nandeha tany amin'ny fiainam-pahotana sy ny fiainam-pahalotona, dia hitodika indray ny lalan'ny fanompona an'Andriamanitra sy ny fahatahorana an'Andriamanitra. Zany iray no ndeha hizorany. Maniry ara maniry, Andriamanitra ny amanginy tsirairay avy androany, mba hibebaka ny ianao, ary hanararoatra ty fotoana mety androany ty, andraisanao fanjakan'Andriamanitra. Amen. Faharoa, tsy maintsy mino ny filazantsara. Mino ny filazantsara. Tsy hoe mandeha ho azy io, tsy hoe vita ho azy, tsy hoe milamindamina ho azy, tsy hoe fomba fotsiny, fa misy finoana, lalipaka, mafiorina, maripotitra, maritoerana ao anaty, amin'ny fitenenana hoe efa namoy ny ainy Jesosy, maty teo amin'ny hazo fijaliana izy, namonjy ahy izy, nandatsaka ny rany izy. Mino aho fa voavela ny eloko noho ny amin'ny rano Jesosy sy ny fibebahana izay nataoko. Rehefa ao zay, ho tonga ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra izay mino.
dia rehefa avy eo miroso amin'ny batisany rano misaotra ny tompo fa eto dalam-pikarakaranatsika izao ato batisteur efa mandeha ny fisoratana anarana ary hatreto dia misaotra ny tompo fa tanora avokoa miroso maro ireo tanora miazakazaka ary anatin'ity fotoanandroany ity mbola itenenako sy ilazako manao hoe hoanao zay mbola tsy tapa-kevitra rovina ianao no anapa-kevitra rovina ianao no resilahatra iandrinina ianao zay vo hitolo-batana ino ny filazantsara sy bebaka amin'ny fahotanao fa izaho miteny aminao androany zao antsoantso mpitiavan'Andriamanitra aminao zao dia tena profo mitohaka amin'ny tendany fa mihevitra anao Andriamanitra te hamonjy anao izy ekeo ny famirampony ekeo ny tanany mitsotra asa lavina izy te hampiditra anao ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ary te hampiaina anao sady ny amin'izany fanjakan'Andriamanitra izany alleloia tadidinao moa ny asan'ny apôstôly toko 9 ny amin'ny dinany Filipo tany Samaria Toriteny izy tory ny filazantsara ary rehefa ninny olona ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra araka ny voasoratra amin'ny 12 ao amin'ny toko 9 io dia ny bebaka dia natao batisa ireo olona tao Samaria tapao ny hevitra ray mpianakaviana rem-pianakaviana zay mbola tsy vita batisa aza mijanona eo am-bavahady aza miandry aza mifaly amin'ilay toerana hoe tsy lavitra amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa tapao ny hevitra fotoana mety androany ity hidiranao ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra amen fatelo tsy maintsy ateraka indray filazantsara ny Jaona toko 7:1 ka hatramin'ny 5 ny resaky Nikodemosy tamin'i Jesosy tamin'ilay alina izay nanatonany an Jesosy mangingina ateraka indray ahoana moa zany ny ateraky ny nofo dia nofo ny ateraky ny ra dia araka izany fa ny ateraky ny fanahy dia fanahy ihany koa izy ateraka indray miverina milona ny zavatra rehetra miala ny zavatra tsy mahomby miongotra avokoa sy mihitsana avokoa ny zavatra rehetra feno fahalovana feno zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra fa mitsangana ho fiainam-baovao lalam-baovao olom-baovao ao amin'ny Kristy Jesosy alleluia alleluia ateraka indray vonina Jesosy vonin'Andriamanitra androany anatanteraka izany asa-pahasoavana izany ho an'izay rehetra mangetaeta ho an'izay rehetra tapa-kevitra ho an'izay rehetra maniry ary lazaiko aminao na inona fahotana vitanao na inona lalany ratsy nandehananao sy efa nizoranao eny Andriamanitra minitsy mijery ny androny tsy fahalalana fa androany izy mandidy anao hibebaka raha mba mety ianao anety tena androany tsy ny salamany mila mpanaovana fody fa ny marary tsy aviantso tsy mialokaloka fotsiny ao amin'ny titra sy andraikitra fa tena olona milomano manety tena miaiky fa ny sitrapon'Andriamanitra no anjaka eo amin'ny fiainany rehetra zavatra lazainy zavatra araka ny sitrapon'Andriamanitra fitondran-tenany araka ny sitrapon'Andriamanitra momba azy rehetra araka ny sitrapon'Andriamanitra zavatra jeren'ny masony zavatra renesy ny sofiny zavatra iainany ena ankatakonana na ankariary miaina ho an'Andriamanitra izy velona ho an'Andriamanitra izy matahotra an'Andriamanitra izy engany lehilahy sy vehivavy rehetra izay tonga eto mba hanana an'izany toe-po sy toe-panahy zany mba olo ny fanjakan'Andriamanitra ny tsirairay avy amen
io fanjakan'Andriamanitra io a voalaza ny lioka toko fa 20 andiny fa 17 araka ny fampianaran'i Jesosy tsy maintsy raisina zavatra raisina le izy nazovy tsy andray fanjakan'Andriamanitra tahaka ty zazakely ity dia tsy mendrika hiditra ao sera tapaony hevitra aza mangatakandro tsony raisandroan'ny fanjakan'Andriamanitra engane tsisy asakana anao tsy ho tafiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra androany amen fadimy farany fanjakan'Andriamanitra lioka toko fa 17 andiny 20 io a tsy zavatra hoe izay karazana inona ty zavatra ho azara na hoe kisendrasendra tsy coïncidence koa le izy fa tena zavatra mipetraka tsara maripototra tsara ary tena misy antoka tena manana assurance ianao a tsy misalasala ianao hoy Jesosy ao amin'io andininy io manko manao hoe fanjakan'Andriamanitra hozy izy tsy ho lazaina hoe indro ary misy an'izao ny aizy any Brésil misy an'izao ny aizy any Corée du Sud tsia fanjakan'Andriamanitra dia indro ao anatinareo izany amen ho ao anatinao manomboka androany eny amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia tena ho tsapanao ane zany tsy fahatsapana indramina tsy fahatsapana terena fotsiny tsy fanamboamboarana saina anaiky ny zavatra tsy misy tsia fa tena antoka misy assurance mihitsy ato anatiko ny fanjakan'Andriamanitra zay mahatonga tsy atahotra mihitsy ninona miseho ninona mitranga raha maty amin'izao misokatra ny varavarana ny an-danitra hitsena ny anjelin'Andriamanitra satria nahoana efa tena misy assurance ny fanahy masina nanome assurance ny fanahy dia miara-milaza amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitsika raha zanaka dia mpandova sady mpiray lova amin'ny Kristy tsisy fisalasalana tsisy doty hitanao na ny mpianatra anankiray azy fantany ny zavatra nataony eo petrehana examen après examen fantany vao mandray sujet fotsiny izy dia fantany ty fanovoaka ato le izy ity vita ny examen fantany zay nataony sy ny soratany tao mihoatra lavitra noho izany ny antoko ny olona nandray ny fanjakan'Andriamanitra fantany zay nony halleluja frera mba fantatrao ve zay vinonao azafady sera mba fantatrao ve zay inonao azafady halleluja hoy Paul ny teny tsy ampiambamban'Andriamanitra efa akaiky atolotra azao efa niady tsara efa natanteraka amin'ny fiazakazahako aho efa nitahiry ny finoanao dia hoy izy aty zao teterizinao any satroboninahitry ny fiainana zay omeny tompo tsara marina amin'izay andro zay tsy ho ay any fa ho any zay rehetra ty fisehoniko jerenge le assurance any Davida ahoana ozy Davida Jehovah no mpiandry aho tsy hanan-java mahory aho dia hoy izy ery amin'ny faraparany na dia mandeha mamaky ny losaliko ny fahafatesana azy tsy atahotra ny lozao satria ianao no amiko halleluja ho ao anatinao anery Jesosy mamonjy ny fanjakan'Andriamanitra isan'andro iainy zany okotsapanao zany fikiry zany terizy zany tazomy zany mba tsy ho very ianao
aleo atao amenina mafy be mihitsy mba ho tanteraka eo amin'ny isa-tokantrano isam-pianakaviana isam-batan'olona ny zany sitrapon'Andriamanitra izany. Alleluia. Fandehantsika epito amin'ilay fizarana fahatelo, ny fanjakan'Andriamanitra sy ny famaritana azy. Manao ahoana tokoa moa izany fanjakan'Andriamanitra izany? Dika sokafantsika ny bokin'ny Salamo 2:20, andininy 7:20. Salamo 2:20, andininy 7:20. Rehefa avy eo dia mipita ary amin'ny tantara voalohany 7:20 tsika. Andraisantsika ny andininy 1:20 sy ny andininy 12. Rehefa hitantsika dia ho vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Salamo 2:20, ao amin'ny andininy 9:20. Fa an Jehova ny fanjakana, ary izy no manapaka eo amin'ny firenena. Tantara voalohany 7:20, andininy 1:20, andininy 12. Anao Jehova ny fahalebiazana sy ny hery sy ny voninahitra sy ny fandresena ary ny fiandrianana, fa anao zay rehetra ny an-danitra sy ety an-tany, anao ny fanjakana Jehova, ary asandratra ho lohany ambonin'izy rehetra ianao. Avy aminao ny arena sy ny voninahitra, ary ianao ny manjaka amin'izao rehetra izao. Eo an-tananao ny hery sy ny tanjaka, ary eo an-tananao koa no mampalehibe sy ny mampatanjaka ny rehetra. Davida no nanao ny fanambarana na ny tato amin'ny bokin'ny tantara voalohany zany, na ny tato amin'ny bokin'ny Salamo 2:20. An Jehova ny fanjakana ho izy no manapaka eo amin'ny firenena. Dia rehefa nivavaka izy, dia izao ndray ny teneniny ato amin'ny tantara voalohany 7:20 manao hoe anao ny fanjakana Jehova, ianao ny manjaka amin'izao rehetra izao. Andriamanitra tompony fanjakana, izy ny tompony fanjakana. Tsy ny devoly, tsy ny kalanoro, tsy ny vasimba, tsy ny kokolampy, tsy ny tromba, tsy ny dadibe, tsia Andriamanitra ny tompony fanjakana. Alleluia. Izy no manapaka, izy no manjaka. Tompony teny farany izy. Izy no manam-pahefana ambony indrindra. Maniry ara maniry anjakan'i Jesosy manomboka androany eny ny fiainanao. Mba izy mihitsy neno hanapaka ny tokantrano misy anao. Amen, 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 amen. Maninona moa ny misy tokantrano be dia be mikorotana ambony ambany ary tena simba, rava na dia eo anivony izay rehetra ilaina azy sy manana ny ampy amin'izao fiainana izao. Raha ny kontom-bolany any amin'ny banky, tokony ilamina ny zavatra rehetra. Ora ny zavatra rehetra, ny fahafahany manao zavatra sy mihetsika, tokony olona manao maizy azy. Fa maninona? Tafotoana, malahelo, mitomany, mamoy fo, very hevitra, indraindray tena lavitra ny fiadana sy ny fahasambarana. Ny antony, ny devoly manko no manjaka. Hanika maizina, mihoatra noho ny alina, tsy misy fanazavana ny zavatra rehetra. Fa mampisaotra an'Andriamanitra misy olona na dia miaina amin'ny fiainana tsotsotra azy, na dia miaina amin'ny fiainana izay heverina hoe tena farak'izay tsotra azy, misy fientanana
misy fifaliana, misy fahazavana, misy fitsarana, manjaka ao fifankatiavana, manjaka ao firaisan-tsaina. Tena misy fiadananao satria ilay andrian'ny fiadanana no manjaka sy manapaka ao amin'izany tokantrano izany. Amen. Ho tahin'ny tompo anehanao. Faharoa, ndeha ho sokafatsika. Salamo 5:7, andininy 9. Salamo 5:7, ny andininy 9. Amin'ny anaran'i Jesosy no mankina azy. Ny seza fiandriananao Andriamanitro dia mandrakizay tory. Te-pamarinana ny te-panjakanao. Vao miresaka hoe seza fiandrianana, trône, dikan'izay ao izay le resaka reine, resaka ino ty azafady, resaka hoe fanapahana, fanjakana, ary tsy afa-misaraka ireo. Zany mihitsy ny fanjakan'Andriamanitra. Alleluia. Manana ny sezany, seza tokana, seza mandrakizay, fahefana tsy manam-pahataperana, fahefana tapitrohatra ambony indrindra. Io fahefan'Andriamanitra io. Ary teo ny tenenany Baiboly fa te-hipahamarinana ny te-hipanjakana. Alleluia. Tsy te-hikolikoly, tsy te-hina fanaovany zavatra hafahafa, tsy te-hipahamarinana. Misy fahamarinana, misy fahamarinana, ty fahamarinana, manapaka amin'ny fahamarinana. Tian'Andriamanitra zany fahamarinana zany. Asa tiany fa ny fiangonana zay maso fivoan'ny fanjakan'Andriamanitra dia voalaza fa andro sy fiorenan'ny fahamarinana. Ndao tsika hitazona ny fahamarinana, ampianaro ny zanaka ho tia fahamarinana. Betizy faratampony ataon'ny ankizy, mandritry ny fahazazany, mandritry ny fahatanorany, ny lainga tsy fahamarinana, ny resaka karazana fitaka rehetra. Ny ankizy zatra nandainga tsy nirektifena tamin'izany dia ho avy ny fotoana zay andanganina ty amin'Andriamanitra mpamorona sy mahafantatra ny zavatra rehetra azy. Ry fiangonanao, andaotsika tena ampiseho fa olon'ny fanjakan'Andriamanitra, milaza ny marina, manao ny marina, miteny ny marina, miaina ny fahamarinana amin'ny zavatra rehetra. Na dia nikotra ny ainao azy, aza miala amin'ny fahamarinana ianao. Amen. Rehefa eny dia eny, rehefa tsy dia tsy. Marina. Aza mety ho fitany ianareo ny epistily, fa izay marina no marina tahaka azy. Alleluia. Jesosy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalany. Engane ilay fanahy ny fahamarinana dia ny fanahy masina hitarika antsika ho amin'ny marina rehetra isan'andro, isan'andro, isan'andro. Alleluia. Manao facture ianao, ataovy marina. Amen na sœur? Amen na ve frère? Rehefa mandaminy zavatra ianao, ataovy amin'ny fahamarinana. Aza menatra, aza matahotra, mitsoroa amin'ny marina dia hanohana anao Andriamanitra lay lehibe ny fanjakan'Andriamanitra. Amen.
Salamo fadimy amby efapolo amby zato. Andeha ho jerevantsika manaraka ny andininy faraika amby folo sy ny andininy faharoamby folo. Salamo fadimy amby efapolo amby zato. Andininy faraika amby folo sy ny andininy faharoamby folo. Amin'ny anaran'i Jesosy, ilaza ny voninahitry ny fanjakanao izy, sady resaka ny herinao. Mba hampahafantarina ny zanak'olombelona ny asany lehibe sy ny habeny ny voninahitry ny fanjakana. Eto no niresahan'ny Davida ny aminy hoe voninahitry ny fanjakan'Andriamanitra. Eo amin'ny andininy faharoamby folo, le tapany farany, ny habeny voninahitry ny fanjakana. Tsy mba fanjakana ny tafienatra ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy mba fanjakana mitafy latsa ny fanjakan'Andriamanitra, fa fanjakana mitafy voninahitra. Aleluia! Tafy voninahitra! Mahagaga ihany ny sin'ny olona, menatra ny vavolombelon'i Jesosy, menatra ny atao hoe mpivavaka, menatra ny atao hoe zanak'Andriamanitra. Tokony fanohatra amin'izany ny zavatra misy. Jereo tsara, ry zareo Amerikanina, tena hoe inona ty izy? Friariana moa zany hoe maha-Amerikanina zany. Naiza naiza dia tiany aseho, tiany ho lazainy. Raha azony ataony mitondra megafona na speaker anankiray amin'ny toerana rehetra izay alehany hoe I'm an American, dia nataony zany. Nataony zany. Ary jereo, fa na dia tsy tena Amerikanina ary, fa Amerikanina ara-taratasy. Botsimbotsiny eraka eo fianakaviana sy vaza-mototra rehetra eo. Tandremo zay izao ny atao Amerikanina, be kitana. Friariana moa zany. Ny jiosy koa manana an'izay karazana Andriamanitra, olon'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra, fa ny tena marina, ianao dia tokony tsy ho menatra, satria ilay fanjakana ny avianao sy misy anao ange, fanjakana be voninahitra. Aleluia! Aleluia! Tsy mahamenatra zany. Tsy mahamenatra. Tany amin'ny toerana ray, zany ny tena hoe rehefa toerana tsy misy an'Andriamanitra tokoa dia ohatry ny any amin'ny elo. Ny voyage avy eo amin'ny toerana anankiray atao hoe toro, andeha hiverina ny Poitiers, dia nandeha transport commun tamin'izay fotoan'izay, zava-doza sodomita ny akamaroany ny voyageur tao amin'io transport commun io. Lehilahy midongo vehivavy, ary dia tena mahatsiravina ny fiainana sy ny rivotra tao anatin'ilay fitaterana. Tonga teo amin'ny toerana ray amin'izay, aire de repos, zay ohatran'ny hoe ohatran'ireny makany amin'ny RNC tsika dia ohatran'le mividy katsaka ary misy fivarotana katsaka izay, dia misy ohatr'ireny. Dia teo amin'izay tao amin'ilay efitrano, mahatsiravina, tena loza. Fa teo anivon'izany rehetra zany, rehefa nandray ny ody ambavafo tao amin'ny toerana io, za tsy menatra.
ny baiboliko teto anilako. Rehefa tonga ny kafe sy ny mofo avy any dia niondrika aho, natambatra anankiroa ny tanako dia nivavaka aho. Marina fa teo fanandroatrona, teo fanesona, Yesu teny, ny aisily tany sasany, tsy nahoako zany, tsy nahoako, inona no antony? Ny azy arenge ny famenarany voninany fa ny anahy au contraire an'izay olombovonjy aho, voavidiny rano Jesosy aho, olona niova fo aho, voasoratra ny an-danitra ny anarako, ary Andriamanitra miaraka amiko raha mbola tsy nanota sy tsy mivadika taminy aho. Noho izany reharehako ny anarany masina naizanaiza na oviana na oviana. Sahy mijoro aza menatra, Andriamanitra ny ampitafy voninahitra anao amin'ny zavatra rehetra ataonao, ny voninahiny ny andrakotra anao, anome fahombiazana, anome fandresena, ary indrindra naporofo fa sao olon'Andriamanitra ianao. Amen. Aza matahotra mihitsy, aza mba menatra mihitsy, na amin'ny fiteny, na amin'ny fitondratena, na amin'ny fitafy, asehoy, borivoy, fa olona ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ianao. Salamo 5:7 dia ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy io andininy anankiray io. Fanjakana mandrakizay ny fanjakanao, ary aritra mitaranaka rehetra mifandimby ny fanapahanao mandrakizay. Mandat présidentiel 5 ans. Zay ny voafaritry ny constitution. Mety misy ihany no hoe mbola mandala ny fanjakana imperialy, fa tsy maharitra. Nalaza nge zany Farao zany, nalaza nge zany Nebokadnezar zany, nalaza reo mpanjaka ny fandimby, nanana ny tantarany 70 taona, 80 taona, eo ihany siècle ray latsaka dia tapitra ny farana, fa tsy mba toy izany ny fanjakan'Andriamanitra. Maritra mandrakizay, tsy ho ravo, tsy hirotana, azo antoka izany. Aleluia. Zay ny tokony tsy atahoranao mihitsy. Zay mivadika aloha hivadika, zay mikodi aloha hikodi, zay miova aloha hiova, fa le fanjakanao anatinao, le fanjakanao any an-danitra, lay misy ny rainao, izy dia maharitra mandrakizay, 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 mandrakizay. Amen. Hebreo 12:20 manao an'izany fanjakan'Andriamanitra zany, tsy azo ampiororoina, tsy azo menasena. Tovy amenina mafy be mihitsy. Halleluja. Jereo tsara, zavatra misy eto ambonin'ny tany, mifampidera ereo dia mifandraondraoana eo, dia avy eo hoe mamitsaka indray ny ankiray dia hoe aleo indray mba hisin'ny fiedanana, mba hisin'ny paix, mba hisin'ny dia tsy maninona fa nanao fifanarahana ohatran'izao. Ary jereo tsara zay matanjaka, navita fitaovam-piadiana ary fomba, dia naseho sy nampahafantarina hatramin'ny formule sy ny détail an'ilay izy, alika zay mandre tonga dia mivaraontsana. Ho avoaka ny Rosianina hono zany le Satan Dieu zany marary kibo daholo ny prime ministre sy ny ministre ny forces armées amin'ny isam-pirenena. Betsaka moa nefa manamboatra ny bancaire amin'izao fotoan'izao hoe any ihany ny tena vahaolana, le efitra ny ambanin'ny tany zay tena ary fomba, ary tena hoe maharitra sy mahazaka ny zavatra rehetra miseho sy mitranga.
le fanjakana misy azy azo ampiororona, azo ampitahorina, azo menasena. Fa ty fanjakany raitsika ty tsy azo atao an'izany io. Amen. Zay koa tsy tokony hampatahotra anao, na iza norana na iza navandra, raha mbola ao aminao le fanjakan'Andriamanitra ary ianao ny fanjakan'Andriamanitra, tsy tokony hatahotra ianao. Nampitahoriny namana sy izy ty Hiamana i Mordekay, menasena ary tena nanaovana zavatra be dia be mihitsy. Fa Mordekay tsy fantatry Hiamana, tsy mitovy amin'io fanjakany misy any Ahasuerosy mpanjaka io nge, ny fanjakana ao anatin'ny Mordekay e. Nivadika ny rasa, lay saika anantona indray ny antona. Tsy azo atao ninino ty fanjakan'Andriamanitra ity. Zay nampiororanao hatramin'izay any ho levina amin'ny anaran'i Jesosy manomboka androany. Ahita rarany any ho ny aretina nampitahotra anao, problema angamba, devoly angamba, manomboka androany, borifoy, fa tena tsy azo ampiororoina le fanjakan'Andriamanitra misy anao. Amen. Nanao menasy ry Sankeriba, be ny adada lay ofisier supérieur ny tafika sirianina, ny edinedina tsy nisy ohatr'izany. Nampitondraina ny lettre nakany amin'ny Ezekia, nakao Jerosalema. Dia nirehare Sankeriba, tsy aleonareo avy mitolo-batana, tsy aleonareo tonga dia manangana saina fotsy, tsy aleonareo tonga dia manatona moramora mba tsy hisian'ny problema, tsy aleonareo tonga dia efa manaiko koloniako. Tsy fantatry Sankeriba sy be ny adada fa misy fanjakan'Andriamanitra nge niaraka amin'ny Josafata sy ny tao a Jerosalema. Zavatra kely tsy napoizina, ny fandevina ny tafiky ny Sirianina, ary nody amin'ny kenatry Sankeriba. Mety misy mampiororo ngamby ianao, mety amenasen'ny devoly isan'andro, amin'ny nofo ratsy, amin'ny problema, amin'ny tsy fahombiazana, zay ataonao rehetra échec, zay projet anao rehetra tao tena tsisy vokany avokoa, tao nandamoka avokoa ny zavatra rehetra. Manomboka androany ho fantarony marina, fantarony Andriamanitra n'Andriamanitra amin'ny fanjakany, dia ho hitanao hody amin'ny kenatra amin'ny fahavalonao rehetra, hibata fandresena sy voninahitra ao amin'i Jesosy ianao. Amen. Amen. Mbola hitan'ny masonao zany hoe le olona mitory anao indray no nivadika ny rasa, ianao indray hifaly amboninahitra, hifaly amin'ny firavoravoana. Inona no antony? Satria ianao olona ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Amen. Imbetsaka nefa niainako an'izany. Vavaka ho anao aho ataon'ny tompo aminao koa an'izany. Le olona nikasa anisy ratsy anao, indray no ampiasain'Andriamanitra anisy soa anao. Magaga ny ty fanjakan'Andriamanitra ty e. Dia tsika irosy Romanina 7:7, vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy izay voasoratra. Romanina 7:7, 7. Fa ny fanjakan'Andriamanitra dia tsy ny fihinanana sy ny fisotroana, fa fahamarinana, fiedanana ary fifaliana ao amin'ny fanahy masina. Aleluia. Aleluia mafy be mihitsy. Misy olona mieritreritra hoe zany fanjakan'Andriamanitra zany dia ohatran'izao. Fihinanana, fisotroana. Be dia be nge ny nihinana, be dia be ny sotro e. Fa afakadiny 3 adiny 4. Ny fangaro tao ny suc gastrique sy ny nanao ny asany tao ry vavony menakavy. Nona indray rehefa avy eo.
tamin'izaho le mba nety ny alina tany amin'ny KFC iny a tena tadidiko efa lasa tsy miverina tsony tondrany alina kapa ino ty koba ny talata ny volon'ondry aho andre mandeha fa mandalo ihany tsy zavatra mandalo toy izany ny fanjakan'Andriamanitra fihetseham-po ndray miserana fifaliana mandalo tsia izy io zavatra maharitra famarinana fiadanana zay ny sin'ny olona ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra faly isan'andro. Alleluia. Hozy izy le batalela ankiray izay imira mafy be izy tao amin'ny fiangonana lafolafo andoamana lina ny foko tena iainany le izy faly misy fiadanana misy fitsarana tsy mba mitebotebo zany tsy mba miororo zany tsy mba mataotahotra zany mandre vaovao ratsy mitovy amin'ny rehetra izy mitovy amin'ny rehetra ihany ny sofiny fa saingy izao le zavatra ao anatiny ao mihitsy no hafa kely. Alleluia. Alleluia. Sasa voana eno hoe losake fa naninona 5200 zao ny euro anankiray eo an'le mpandra ratsy manana le fanjakan'Andriamanitra hypertension raha teo izy tonga dia misanehaka maty vérifie andre mandeha aloha sao dia diso mandeha tsara ny connexion fa le mpandraraha manana an' Jesosy manana ny fanjakan'Andriamanitra tsy taitra izy tsy rototra izy ninina zavatra miseho mety ho variable ny donna rehetra fa izy manam-piadanana amin'ny toetra. Alleluia. Jereo tsoba teo am-pandrenesana ny vaovao ratsy tsy voasoratra tao mihitsy hoe dia nitsipaka hijopaka niakatra ny masony tsy taitra hijoba tsy rototra izy mafy le zavatra tsy mora le ny lalovana saingy izao ny olona ho fanjakan'Andriamanitra dia olona hafa kely ho amboarin'Andriamanitra ny fonao manomboka androany mba ho fo hafa mihitsy fo spesiala mihitsy. Alleluia. Raha za taloha mandreny ny zavatra henoko amin'izao eto hafahafa ihany zao ne hafahafa ihany ary za taloha tsy mahazaka mandre zavatra mihitsy ianao ny lazay ny anina foatra zao ianao lazay ny anina ay za tsy dia be resaka za tsy le mitabataba be reny hitanao ny malinoana amin'ny berger allemand reny reny no rehefa tena anaikitra zay ny karaktera tsy mitabataba zany za tsy be resaka rehefa miongotra ny fianankiray na anankiroa an'le olona basy vava sy ny teny iny zay vao taitra daholo ny rehetra fa naninona hoany ary to milanja tanana to mivonto to maninona aka iny le niteniteny ohatr'izao fa misaotra ny tompo atr'izay nandraisako ny fanjakan'Andriamanitra tena hafa mihitsy zay mandeha zay lazaina fa ny fanjakan'Andriamanitra manome fiadanana fifaliana fitsarana fiainana hafa mihitsy miaraka amin'ny Jesosy ho ataony aminao koa izany manomboka androany. Amen. Tsy le olona miakatrakatra fotsiny taitaitra zao ny ve mba lazainy ay fakahita izay sizy ay aiza misy tapa-biriky tandremo
dia alahelo ny anjely mahitanao, alahelo ny fanahy masina. Misy indray moa dia tsy ela tonga mihitsy ato anaty mesazy. Kapakapaiko amin'ny mesazy iny androany. Toko mitomantsy mahinakanina. Lehilahy iny androany raha tsy bongo maso. Aza mba manao an'izany. Hoela velona ho fanjakan'Andriamanitra ny ianao. Halleluja! Manarak' izany, Koritianina voalohany toko 4, andiny 20. Madiva amarana tsika. Koritianina voalohany toko 4, andiny 20. Fa ny fanjakan'Andriamanitra tsy amin'ny teny fa amin'ny hery. Amin'ny hery. Halleluja! Halleluja azafady! Amin'ny hery! Tsy amin'ny teny fotsiny. Tsy amin'ny teny fotsiny, fa amin'ny hery. Zany hery zany tonga dia hiasa avy hatrany. Tonga dia action ho an'izay marary rehetra androany anasitra anazy. Tonga dia action ho an'izay manana olana rehetra ka tapa-kevitra handray vahaolana izy androany. Zay voafadotra handray fanavana mahagaga ao amin'ny Jesosy. Hoy ny Salamo 2:12 manao hoe ndray manodeny tenenan'Andriamanitra, indronina andrenesako hoe an'Andriamanitra ny hery. Dia hoy ny Salamo 8:4-7 ekeo an'Andriamanitra ny hery ambonin'ny Israely voninahiny ary eny amin'ny rahona ny heriny. Mba afaka miteny vetsika androany hoe an'Andriamanitra ny hery. Dia sady asandratra ny tanana velona indray mandeha azafady. Fa tsy an'io aretin'io, tsy an'ny vola, tsy an'ny fahefan'olombelona. An'Andriamanitra ny hery sera, an'Andriamanitra ny hery rahalahy. Hoy Jeremia ny aiky ao amin'ny Jeremia toko 10:9, noho izany tsy misy izay tahaka anao Jehovah, lehibe ianao, lehibe amin'ny hery ny anaranao. Dia mandeha Daniela teny saotra an'Andriamanitra manao hoe isaorana ny anaran'Andriamanitra mandrakizay fa sy ny fahendrena sy ny hery. Joba 9:3-5, Joba 7:3-7, lehibe amin'ny hery Andriamanitra. Alleluja. Ny Exodus 10:5, tananao Jehovah malaza amin'ny hery, manorotoro ny fahavalo. Manam-pahavalo angamby ianao zao. Manam-pahavalo ho didin'ny fahavalo. Aza matahotra zany herin'Andriamanitra izany anorotoro ny fahavalonao rehetra amin'ity maraina ity. Io herin'Andriamanitra io, Exodus 2:3-9, ny boky mpanjaka faharoa toko 7, andiny 9:30, io no namoaka ny olon'Andriamanitra dia zanak'Israely avy tany Egipta. Isy olona tian'Andriamanitra ho avoaka mihitsy amin'ity maraina ity. Ao amin'ny Egipta ny fahotana, ao amin'ny Egipta ny fahantrana, ao amin'ny Egipta ny fahasairanana, ao amin'ny Egipta ny olana, ao amin'ny Egipta ny zava-manahirana. Ampahory anao ngamba ny Farao, Farao an'ny olana, Farao an'ny fahantrana. Tomba misy ihany ny vola fa tsisy mitsangana. Tomba misy miasa ihany ianao fa tsy mety. Tomba tonga aty ihany ianao kanefa mbola voafatotry ny ota sy ny faharatsiana. Inona re no tsy mety, inona ny tsy ampy, inona ny mahatonga an'izany? Hoy amin'ny teny aminao androany, ny herin'Andriamanitra hitondra fanantenana vaovao anao. Amoakanao avy amin'ny tany maizina dia amoakanao eny amin'ny tany malalaka, iaina ny famonjena sy ny fanavotan'Andriamanitra. Alleluja. Luka 4:9-30, Luka 7:2-7 sy 3:7, ny herin'Andriamanitra nampandositra, nandroka, namoaka ny devoly tao amin'izay manana azy. Isy devoly angamba, dongizina,
mba antoerana mijanona ao anatin'ny tokantrano, ao anatin'ny fivelomana, ao anatin'ny fitadiavana, mety ao anatin'ny fianarana, mety ao anatin'ny ankonana mihitsy azy. Raha ekenao ny fanjakan'Andriamanitra mba anjaka sy anapaka, za miteny aminao fa ilay herin'Andriamanitra, ilay herin'Andriamanitra, ilay herin'Andriamanitra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra amoaka ny devoly rehetra eo amin'ny fiainanao, ary anapatapaka ny asany rehetra, anapotipotika ny asany rehetra. Amen. Zay le problema manko. Misofra le olona fa le tena solution tsy ekeny hiditra eo amin'ny fiainana. Tsy ekeny. Mety ve zany? Na dia tsy dokotera aza antsika mianakavy. Ity piqûre ity ny tena aingana indrindra amin'io aretinao io. Ay, dokotera. Ka tsy mety atao comprimé. Maninona raha mba soloina zavatra hafa? Ka tsy misy fomba hafa? Rehefa iny. Indray tsika miseho eny eo anoloan'ny tenin'Andriamanitra. Riavana. Mazava ny baikony Jesosy. Avoainy devoly. Avoainy devoly. Rehefa mivoaka ny devoly, ilamina ianao. Ilamina ny fiainanao. Ilamina ny tokantranonao. Ahoana ny amoahana azy? Tsy amikery, tsy ampatanjahana. Fa avelao ny herin'Andriamanitra hidina. Avelao ny herin'Andriamanitra hiasa. Avelao ny herin'Andriamanitra hietsika. Avelao ny herin'Andriamanitra hiseho. Feo amin'ny toerana rehetra izay esan'ny herin'Andriamanitra, potika sy rava ny asan'ny devoly rehetra. Amen. Amen. Marka 5:17, Lioka 5:9, Lioka 5:7. Ny hery tao amin'i Jesosy dia nanasitrana ny aretina maro. Nanasitrana. Zany nge le fanjakan'Andriamanitra. Androany maraina tia nasitrana olona eto Andriamanitra androany maraina. Tia nasitrana. Ho anao izay mijaly, marary, ao anaty fanaintainana, fangiry firiana, fahoriana, fijaliana, fotoana mety maraina ity. Raha mety ianao, avelao ny herin'Andriamanitra anaisitra, anongotra tanteraka hatramin'ny fakany. Ny heriny aretina sy ny fanaintainana dia ho sitrany ianao, ho sitrany ianao, ho sitrany ianao. Amen. Hoy ny asan'ny apôstôly 10:20 manao hoe Jesosy avy any Nazareta nandendenanao soa satria nosoran'Andriamanitra tamin'ny fanahy masina sy ny hery. Mbola eto zany Jesosy zany. Andendeny aminareo eny izy androany. Mandendeha ato amin'ny ranozeny anabavy rehetra ato izy androany. Zay rehetra manaiky, zay rehetra mangetaeta dia ho sitran'androany. Frera, hitany io aretinao io, hitany io tsy fahasalamanao, hitany io fijaliana sy fahorianao io e, hitany mitsy anao mamoimoy fo io e. Raha mety renao androany, avelao izy anasitrananao amin'ny alalan'ny heriny androany. Firy mangetaeta n'izany herin'Andriamanitra zany androany. Mba vonina ve anao ekena ve ny kasiany anao androany, anendreny anao androany. Halleluja! Ndao-tsika hivavaka. Tahino ny tompony ianareo. Raiso le fanjakan'Andriamanitra androany. Ary farany, raha ekenao ny ankatoa zay rehetra nambara sy ny lazaina taminao, ny fanalahidiny fanjakan'Andriamanitra iko, dia omeny Jesosy anao zao maraina zao. Omeny anao. Dia zay vahanao iva. Zay dinao hity. Inona mprofo? Andramo avy hatrany amin'io aretinao io. Andramo avy hatrany. Tonga dia testeo avy hatrany.
ny fanjakan'andriamanitra afaka manao zavatra eo no eo. Aleloia. Be dia be reo atoko avy eo amin'ny fanjakan'andriamanitra midina miaraka amintsika eto amin'izao maraina izao. Eto ny fanahy masina, eto Jesosy, eto ny fanatrehan'Andriamanitra ray, eto ny anjeliny tsy omby alinalina, eto ny heriny. Zay mangetaetany roany ahita zava-dehibe eo amin'ny fiainany. Aleloia. Mazava aminareo ve ilay tenin'Andriamanitra azafady? Tiako anao aleloia mafy be am-pitsanganany ianao hanome voninahitra an' Jesosy.